Ny insolite ho ianao zaza manontany isan'ny arahanao amin'ity tapany faharoa ity izany e, atombontsika amin'ny zaza manontany avy hatrany ny fotoana. Fiarahany jaza MMC tamin'ny mpianatra teny Alarobia ambony loha izay no entina amintsika androany. Ho ampahafantary ny jaza MMC antsika ny teny hevitry ny hoe goeta sy ny oaza dansa. Manu, saika mitana hoe inona matiara tena tinao dia matiara tena tsy tinao tamin'ny mbola kely? Tamin'izaho mbola nianatra, matiera tena tiako zaho tia manao français, dia matiera farany tsy tiako indrindra ny anglais. Fa manino? Le prof d'anglais nay somary masisika zay, zaho koa madiditra kely dia rehefa manao anglais zaho tsy tonga mihitsy. Donc en trango za matory rehefa manao anglais. Inona marina ny itiavanao mihira? Tena natiavako mihira zany, tena marina za efa mpandihy rango tamin'ny mbola kely, ohatranao io za efa mpandihy efa mahaly mahay tsy azy adina tany aminay. Zany tena marina, za petit champion depuis l'âge de 8 ans, efa petit champion jusqu'à za be zao ty tany Diego. Tamin'ny faritra avaritra Diego, Nosibe, Ambilobe, Ambanja, Jiaby, mbola tsisy jeune danseur na risiana ka hatramin'izao. Za zany champion provincial ny faritra Diana. De zay natonga za lasa artiste. Tafiza ny nalako efa mananjanaka ve i Jaza MMC? Jaza MMC efa papa. Nanazanaka. Izaho moa somary niteraka mbola kely satria zaho somary nadiditra zegny. Olo mangeza manontena anazy. Zanako zao efa 12 ans lelela tamin'ny 23 février teo, le vehivavy maka 9 ans izy amin'ny samedi. Manana zazalahy zaho, manana zazavavy, ohatranao io. Efa tena mandihy tsy azo iadina mihitsy. Le zanako lehilahy satria ny tena marina le danse. Danse zany aminay efa patrimoine familiale, génération en génération zany efa mandihy la famille nay, efa mpandihy aby rehetra. Manao ny anarako, inona kainy kilalao tena tiany Jaza MMC tamin'ny mbola kely? Za tamin'ny mbola kely zao zay zany mahita zao dessin zao. Zany tena marina za sady danseur koa za dessinateur. Zany isan'ny fanina Dragon Ball reny, Dragon Ball Z, mi-dessin reny foana asako, de mijery dessin animé, mijery Dragon Ball Z, de mi-dessin Dragon Ball Z, Mickey, Donald, reny zavatra ankafiziko. Jusqu'à amizao zaho mbola mijery Naruto, ohatranao mijery. Azafady ny anarako Yara, inona kaiky ny sport tena tianao indrindra? Za taloha agnatin'ny clubna handball. Maneho endy za, de miala endy efa mandihy koa satria dansa agnatin'ny mbola tafiditra agnatin'ny mondena sport ihany. Mamiana ny anarako, ohatrany ahoana kay ny akanjo tena tiany Jaza MMC? Za ty artiste t-shirt simple ohatran'izao, de miala an'izao za manao déguise africain na déguise gasigasy. Ny anarako tsika saika an-tany amin'ny lavin'ny artista, zany hoe amin'le fomba famoronanao hira manoratra sa mety tonga de hoe aingam-po le izy, de mety mampiasa ny tokina ve ianao angalanao an'le feo somary tsaratsara sa? Isaorako anao mihitsy amin'izay question satria ny amin'ny ny andrasako zany teo. Za zany amin'ny lamozika za artista sady auteur, artiste chanteur no auteur ary danseur. Hatramin'izay ka hatramin'izao mbola tsary nisy publiky nanakiagna mihitsy côté vocaly ny Jaza MMC satria igny vocaly nakaregninao amin'nyhira igny, igny ihany no oeninao ary sur scène satria le raha avy nifoko de za tsy magnovagnova, za tsy mankisa efe be amin'ny vocaly zany. Manda ny anarako, inona sakafo tena tianao indrindra? Sakafo tena tiako za matoko maromaro aminareo koa mankatia zay ndray zay vary ndraiky hitanao ravitoto asigna fangaro hena.
Fitina nahako safety. Oui, fitina, tu m'as fait. Nous verrons faire mon clip de ça va jeter notre style en train de clip. Ah, refaire mon clip ça les oula mena menetra. Il n'est tiku. Za sérieux be refa manao zavatra za manazavatra mifo de refa mitsikitsiky tsy sérieux anatin'ny clip de lasa tsy tafaboaka nohatra izy tiana ro amin'ny télé iny de nove ona misotro toka be ho sisy za musulman voalohany za musulman avoko agnarako agnarana profety Abraham agnarako Ibrahim fa mikatoliky izy Abraham zay fahaizantsika izy fa musulman izy lasa Ibrahim zay agnarako donc nony fanajako zay agnarana zany satria le anarana masina de za tsy misotro toka tsy mifoka sigara tsy miloka tsy manadala tsy manakotaba za zany tonga de sady calme be noelina anarako inona ny souvenir ratsy indrindra nanamarika teo amin'ny fiainanao 2016 za nanao toro sava de tana antala lavitra be any avaratra any concert tokony manomboko a partir de 18h de nisy problème na zay jiro zay tapatapaka jiro de fona organisateur le izy le public amizany tsy mikomprendre rehefa izy tafiditra nandoa vola izy tsy mety mandeha le concert de lasa le taty amiko zare ny ataky de ny tegna marina tsy miala isaka amizao zay za mbola traumatiseny zany zavatra nandalo satria tena mila vonoany zareo mihitsy za tamomoa zany fa mais bon farany zany nanamotro micro zany nanazava hoe zay mahatsara le olo rehefa micomprendre anao magnazava aminazy ny marina hoe tsy fotina ka mahatonga raha ty tsy mandeha fa problème na sono sarany anarako miaramandraizy MMC pira tena tianao indrindra malagasy vahiny raha pira malagasy za mankafy baba de Jerry Marcos de raha artista avy ivelany Tofany de Techno Miles artista africain aby izy ireo fitahina no anarako firy taona ianao nanomboka nihira 2010 za namorona le anarana Jazz MMC fa nanomboka tamin'ny 2013 zay vao nafantarantsika Jazz MMC hoe ka misy Jazz MMC zay any mihira le anao tiako iny Jazz MMC abréviation zany fa jazz iny anarambositra depuis tamin'ny za mbola kely mahizy manoteneniko za somary zaza maditradritra mavilavila mihetsiketsiky manaonao zavatra tia zavatra choqué de olo amin'ny quartier zany miantso za yes jazz iny zay signification-n'ny le jazz zany manafa mitanàna zany fa le fanalavagna le MMC makoa mifangaro culture zay le MMC finoana ny anarako firy zay ny vehivavy efa nihira niaraka tamin'ny Jazz MMC Ny vehivavy efa nihira niaraka tamin'ny jazz zao mbola roa Ashmia iny fantatrika tamin'ny zatsifinao de misy ndraiky Oazagaly fifaliana ny anarako tamin'ny rase efa niforoninao inona ny tena tianao indrindra tamin'ny hira le niforoniko rehetra le tena tiako zany iny fokotsary ny ova iny manamarika le fitiavako tsy midika amin'olo araiky zigny fa amin'ny niregny izy mibazegna hoe fitiavagna olony ray fa ny tegna marina zegny mibaze amina publik naka ndraiky vy aminamako rehetra fami hoe fokotsary ny ova fa mbola ninareo rehetra tendry ny anarako fiakanjony izy amin'ny mpanakanto vahinkany alainao tahaka sa ianao manana ny fiakanjonao manokana za zany ny tena marina rehefa andavanandra zaho trotratrotra kely ohatran'izao fa rehefa anantona zavatra maresaka zany na fety na cérémonie na invitation za manana fitafinaka hafa mihitsy nandoha ny anarako inona kay nanosika anao an'le style ao za concert io na mandeza za rehefa misy olo tonga io ankamaroan' olo tonga io zany andeha jiro hoe ahoana ataony Jazz MMC mandeha androany de nony hoe zany fahaizako mandia zany za no navitako namorona ny cré danse oazadense ny tegna marina danse naka iny
ni nakama nuka na zana muri na ning dancing zena tunga de waza dance avam tenue waza style jazz MMC ani anara ku Rika afaka mba mandiko eta kelve jazz MMC Rika ye afaka afa mandiko eta zatsy maninna Afaka mandi gweta de afaka mandi waza ko tsika miaraka. Gweta zizan mis signification, mis définition tegna mar définition gweta esquiver les jaloux. Zay matonga le miesquiver, tsika miesquiver droite, gauche, droite, gauche. Zay. Fa bazin waza zany waza zigny avy amin'ny teny aminay agny bazy amin'ny teny comorien amin'ny teny comorien zigny waza midika fanomezana dia izy hitatsika amin'ny danse agny zay magnamia olo mizara mizara fahasoavana amin'ny public azonareo zay Sorte a Chicarito. Fala mara com ela, fala o Tiago. Ande essa na essa fala o Sariaco. Asa me sinira sem siquinhaco. Ano da falanga, asa vangal. E zano simiuva. Tiapano chatakal Zamno simyuva Simela minoshe Zamno simyuva Tiapano chatakal Zamno simyuva Simatila vichano fokutsari no Famola nino Isi famwa Amnana fokutsari no Sotra vita se fapeta lu. Eka mardi. Uye non renu wara tsikia rifavio. Nempitsu ni valo martsa fankalazana ni andro vivavy andro angy. Maro fomba fiantsona vivavy raha ny fiteny malagasy no resahana. Izay no antanitsika tao anaty hoe anao. Inona ny fiteny fiantsona vehivavy any amin'ny fiteny paritra raha fantatrareo? Viavy, dia apela, dia manangy. Any amin'ny faritra inona ny fiantsona izay? Tamatavy izao viavy. Dia any amin'ny faritra atsimo ohatrany hoe Fianarantsoa na any amin'ny Toliara apela, dia Majunga manangy. Manangy? Teny avy any Toliara, avy any avaratra ny manangy. Ampela soa dia manangy izay manangy ohatra ny Majunga angamba mahafaty soa ampela ampela izao fantatro loha vaiavy ampela koa ay vaiavy amin'ny Majunga dia ampela Antananarivo ampela vaiavy vaiavy ohatra izao dia ampela amin'ny avy any atsimo izy izao dia hoe ampela fa ny fahatsa indray loha tsy haiko hoe aiza le vaiavy manangy ampela zay any manangy izao avaratra ohatra hoe Majunga na tsy haiko ohatraohatr'izay fa le ampela Toliara saiky nahita sy nahamarina avokoa ny ankamaroan'irenyolana anontaniny ireny a na izany homenanao ny valiny a ireto avy ary ny fiantso ny vivavy amin'ny fitenimpaharitra samihafa fa misy ny hoe ampela viavy manangy ary vehivavy mazava azy ny fomba fiantsonany vehivavy mbola anaty tamin'ny fahatanana kosa dia tsaiky manangy sy tovavy izany insolita indray zao no arahantsika
Nipetraka tamin'ireo tambany tsotra naserasera tany Inde ny horonantsaha iray. Mampiseho mpanao politika andehanana roa ny fampitoraka tamin'ny kiranonaovan'izy ireo. Taorian'ny fisiny adhevitra politika teo amin'ny rotonta. Nitarika tamin'ny fitsoviana fomba fijery no niteraka izay fandiran'ny afara tamin'ny fikasihantanana izay. Avy hatrany dia niodina eran'ny tany ihany koa ity rakitsara ity. Mpanao politika avy any amin'ny antoko nasionalista izay tonga ny fitondrana ao Inde ireto ny famaly amin'ny sary ireto. Tao Sant Kabir Nagar no nanatanteraka fivoriam-be izy ireo ary rehefa nandeha ny adevitra dia samy niakatra afo ny rotota. Samy olom-bofidy izy olona ireto raha ny fampitam-baovao. Araka ny tamin'ny sary dia nanalany kiranony indray tamin'ireo mpanao politika raha toka ny kasitanana ihany koa ny ankilany. Nizahan'ireo mpirahany tokony hosaraina izy ireo lahy saingy nizara roa ihany koa ny hevitr'ireo mpanao politika taorian'izay. Niditra an-tsehatra mihitsy ny mpitandro filaminana mandamina izay disadisa anatin'izay. Efa nisy teto amintsika moa ny fampikasitana mpanao politika toy ireny sy ny maro samihafa. Famaranantsika amin'ny fiarahana ary ny fampahafantarana ny toetry ny andro andro rampitso alahady 10 martsa. Mbola anatin'ny fotoam-pahavaratra hatrany isika mazava hoazy fa misimisy ireo faritra izay misy orana rahampitso izay a. Fa toa mazatra eto amin'ny JDD asesitsika manomboka avy any an-tapany avaratry ny nosy izany. Any amin'ny faritany na tsiranana ary no ahitantsika fa dia anoram-baratra ny andiana sy sava na dia afana azy izany ny tontolo andro ny maraina. Amin'ny faritany Majango koa dia anoram-baratra ny any Melaky sy Betsiboka ary Sofia. Any Boeny ihany koa dia isy orana indrindra fa nitakariva. Any faritany Tomasina indray kosa dia arahantsika an-tsara ihany koa fa dia anoram-baratra avokoa ireo faritra telo izay misy any an-toerana Atsinanana na Ranjoroa loatra Mangoro. Ny Tolakandro no isin'izay oram-baratra izay. Ho eto Antananarivo ihany koa dia anoram-baratra ny Tolakandro, faritra Vakinakaratra, Analamanga, Itasy. Ambongilava moa dia anerika maraina sy nitakariva izany. Any faritany ny Fianaratsoa dia ifandimana ao amin'ny masoandro ny fahafitofinana atsimo Atsinanana ary Rombe. Andrahona kosa ny any Matsiatra ambony raha toka anerika ny any Moromani ary ny farany faritany Toliara Menabe ho avy ny oram-baratra ifandimana ao amin'ny masoandro any atsimo Andrefana, Anosy ary Androy. Tapitra ny fiarahantsika ho any androany azadiny fotoanantsika rampitso amin'ny fitoran'ny sasany ny Lojité du Dimanche izany sy fanaovana veloma indray. Manapeona tompoko lahy sy tompoko vavy. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanolotra ho anao teo. Bijouterie Pantsou manolotra anao ny Lojité. Miao, manolotra anao tsiro vaovao, litchi sy tutti frutti. Miao miao, nanolotra anao teo. Merci toi amle neto vaovao. Et toi, ni ti vera. Energy Max Alkaline. Energy tsimbola nandiso fanantenananao teny mpandresy. Triangle équilatéral. Photo mandresy foana le salon. Tsambarateko Nutrivit. Nutrivit, tsara tsy be otrikaina.